Manoloana ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao sy ny fivoaran'ny raharaham-pirenena izay dia manana ny heviny manokana moa andriamatoa Cyril Rasambozafy izay CST teo aloha Fitiavan-tena hatrany no manjaka eto amin'ny firenena hoy izy ka ilaina noho izany ny fijoroan'ny ray aman-dreny ara-panahy Zava-dehibe ho azy araka izany ny fandraisan'ny andraikitra ny FFKM amin'ny fampiavanam-pirenena. Mitondra tsy misy tokoa ny tsy mikendry ny janona ho ela eo amin'ny fitondrana. Ny fomba fijanonana moa zany dia ny famoretana ny vahoaka amin'ny alalan'ny fampiasana, ny maramila, ny gendarme, ny polisy. Tia nefa ny ampy ny olom-boafidy indray no avadika olom-boavidy. Vidina ireo olom-boafidy izay tokony hitondra ny feom-bahoaka mba hamentsenana, mba hanafenana ny tsy fahombiazana raha be ny resaka natao ka ny fanaovana propaganda. Zay no lazako hoe maizina ny ho avy Madagasikara. Ao anatin'io zavatra rehetra ireo no miteny ny FFKM andrindra indray mandeha, hamelona indray mandeha ny fampiavanam-pirenena. Ny fampiavanam-pirenena na tiana na tsy tiana dia tsy maintsy miainga amin'ny fifamelana, pardon, le grand pardon. Raha mihendry zavatra zao ve efa vonona amin'izay tokoa ve ny gasy, efa niomana amin'izay tokoa ve ny gasy tsotra na ny mpanao politika? Inona ny tiako resahana amin'izay? Makahery ny FFKM ary manome tsiny azy ireo raha milavolefona azy ireo. Efa nisy ny tara-panantenana tamin'ny nanomboan'izy ireo azy fa noho ny fitiavan-tena diso tafahoatra ho an'ny mpanambola, ho an'ny mpanao politika, ho an'ny avaram-pianarana dia ny ato iny. Ny FFKM na tiatsika na tsy tiatsika, io no ray aman-dreny azo iankinana. Ny antony ny ofana nandalina ny anatra mikasika an'izany zao ireo.